Tonga zay mitaky le adressinao mazava tsara. Eny tompoko. Ah, de araky le programme anay moa zegny a, tsy maintsy miala androany zahay magnatitra izy io any amin'ny toerana misy anao io. Androany ihany? Ia, tsy maintsy miala androany après midi 2h30 le araky le programme anay, miala ato am'le orinasa de mety tafiditra any rapiso folakandro zay, mety tafiditra any Antananarivo a, de mety le Miarahaba tompoko. Miarahaba anao tompoko. Salama tompoko. Société Ouest Sucre tompoko. Ah, izy mandray anao, Jean Bebe mandray anao ah. Azafady, avy aty Fianarantsoa. Nandefasanareo SMS zay am'le resaka fiara, de ohatrany ahoana ny tena fandehan'izy io, monsieur Jean de Dieu amin'ny Ouest Sucre? Ohatrany taitra be zay na amin'ny hoe misy SMS fiara nazahoana zay ve nandray anjara tam'le loka sa ahoana fa tsy azoko? Voalohany indrindra aloha miarahaba anao zay avy aty amin'ny groupement Makia, province Majunga, district Misizo. Eny tompoko. Satria nisy festival nikarakarainay tamin'ny herinandro ity, dia nisy fisarihana fiara anankiray marque GMC WWT, dia numéro isany navoray le loka aty aminay zay navoray le message zay. Eny tompoko. Tsara marina le fiara io a, mbola voasarika le numéro anao, mbola tsy misoratra amin'ny anaranao akory a, dia isoratana izy amin'ny anaranao, alefanao message na SMS, anarana feno, daty naterahana, numéro ny karapanondro, ny asa ataonao ary ny fokontany misy anao mazava tsara ao Fianarantsoa ao. Ay, de ahoana ny alefa message? Alefanao message na SMS le adressinao a, de mamerina miantso anao izy ko lasa le adresse io, hazavana procédure fomba fakanao fiara io ary fanaterana izy io ny toerana misy anao. Alefako message zao zany le izy le? Alefanao message io le izy. Ahoana izy anao message zao? Alefanao message zao le adressinao io. De rehefa avy eo miresaka indray. Ia. Ndao ary, eny ary. Ia, mankasitraka. Ia. Oui, anao. Eny tompoko, za ihany efa voarainao le SMS a. Ah, anda fa voarainay le izy a, de ireto reo le procédure manaraka. Eny tompoko. Ah, satria moa zegny le fiara io a, mbola voasarika le numéro anao fa mbola tsy misoratra amin'ny anaranao, de misy fikarakarana le papier moa zay mahatonga zay mitaky le adresse moa zay tsy misy misoratra amin'ny anaranao mazava ho azy le fiara io, zay mahatonga zay mitaky le adressinao mazava tsara. Eny tompoko. Ah, de araky le programme anay moa zegny a, tsy maintsy miala androany zahay magnatitra izy io any amin'ny toerana misy anao io. Androany ihany? Ia, tsy maintsy miala androany après midi 2h30 le araky le programme anay, miala ato am'le orinasa de mety tafiditra any rapiso folakandro zay, mety tafiditra any Antananarivo a, de mety lundi maraindraigny mety programme atsika Fianarantsoa centre. Eny tompoko, telefoneo zay raha vao tonga aty nareo zany. Ia, magnaraka izay moa zegny a, iangaviana tanandroa le message voarainao sy mila supprimena satria vérifienay izy ko tonga any amin'ny toerana misy anao zay. Eny tompoko. Ah, de manomana ianao sary tapaka anankiroa. Sary tapaka roa. Certificat de résidence iray a. Certificat de résidence iray. Photocopie ny carte d'identité anankiray. Photocopie carte d'identité CIN io a. Eny tompoko. Ireo zany zavatra homaninao a, de tazonao any aminao le izy fa zay tonga hany no maka an'le dossier visivisy karakarainao reny. Eny tompoko. Ia, mahakasika le déplacement magnatitra le fiara io kosa nefa le orinasa no miantoka dépense fa tsisy dépensenao no magnatitra le fiara io satria loka voarainao le zavatra fa tsisy fandaninanao akory. Ay, zava-dehibe zay. De fa fara moa zegny fiara io moa zegny a, mbola misy fagnapitana le fagnovana le numéro atao immatriculation eny amin'ny concessionnaire zay agnovana le numéro misoratra ny anaranao, de izay no andoavanao droit kely de kely fagnapitana zareo le numéro ny fiara io misoratra amin'ny anaranao amin'ny tetina 425 000 francs. Ohatrino hoe? 425 000 francs. Io foana zany le volanao fagnapitana le numéro ny fiara io misoratsy amin'ny anaranao, satria zareo concessionnaire no magnapetaka le numéro io misoratra amin'ny anaranao. Zay mahatonga zay mitaky le adresinao mazava tsara teo mba afahany fiara io misoratra amin'ny anaranao mazava tsara. De ity vola io, vola io ve aty nareo no maka an'io vola io sa? Tsy maintsy aizanao alefa par Orange Money, satria misy par Orange Money dictance ka, satria misy référence alaina mahakasika le fandefasa le izy. Ka izy koa vonona ianao, de alefako le numéro ny zareo andefasanao le droit io, satria numéro ity zay numéro mpiasa ato, fa numéro zareo magnapetaky le numéro fiara io misoratra amin'ny anaranao any amboniny étage any le izy a. De tsy haiko moa zay, vonona ianao andeha hoe tsy haiko na karakory e. Vonona zay, fa ny tiako anontaniana hoe alefa androany zany io vola io? Tsy maintsy ezanao alefa androany le izy, ke de mandra tonga le 12 le atao taratasy a, de vita, de 2h30 zay mampiditra bagage, miainga magnatitra izy io na toerana misy anao io. Ay, andraso ary tady vola, fa ohatrina tsara izy teo? 425 000 francs. 425 000 francs ya. Alefaso ary le numéro andefasana an'le vola e. De ianao zegny mbola hitatitra tonga de andefa le izy, satria fa koa izareo zegny, de izy koa vonona ianao zany a, de izy koa anao mbola hitady a, de afaka miandry kely. Izy koa andefa le vola ianao zay fa afaka mandefa le numéro zareo zay andefasanao le izy. Ah, hijery aho zao, satria hijery vola aho zao, de rehefa vonona le izy, rehefa avy eo de alefaso le ina moa le numéro. Ianao fa alefako message aminao le izy a, de miantso anao zegny alohany andefa le izy. Ya, alefaso SMS le numéro a, de miantso aho rehefa alohany andefasako an'le vola. Ia, mankasitraka tompoko. Misaotra tompoko, mankasitraka anareo tompoko. Eny ary. Allô? Oui, anao. Allô, eny tompoko. Ah, fa voarainao le izy? Ah, efa voaraiko le SMS-nao, efa voaraiko le SMS. Ah, de miandry le izy amizay, satria tsy maintsy miantso anay foana le izy koa voarainy. Tsy haiko moa zegny zay zao amizao, tsy haiko na préfirmé tokony andefa izy araka tenanjareo. Ah, efa andeha ary amin'ny kiosque andefa azy io. Numéro hafa mihitsy no andefasako azy, numéro hafa, satria any kiosque no andefasana azy. Ia, andao ary. Eny ary tompoko, eny ary. Allô? Azafady tompoko, za ihany. Efa eto amin'ny kiosque io, fa ohatrany mba misy fanontaniana manitikitika tompoko. Ahoana no tena assurena hoe tena ho tonga aty nareo? Ahoana mety assurena zay tompoko? Hitanao raha tsy a manana confiance maty zay nandefa le numéro, misy anarana, de misy condition agnatin'izay ao azonao. Eny tompoko. Matoa zahay mandefa le numéro roy direct tonga de any aminao agny izy kosa ny aty. Boko mahakasika ilay vola 425 raha misy tsy avy zahay, boko tsy ambatanay le asa ataonay ty azonao. Ay, fa zao raha mise a, tena diso adresy ianao a, tena diso adresy ianao, fa olona tsy azonao ambakaina no miresaka aminao.